Miara misaotra n'Andriamanitra indray sika riavana amin'izao afahasika makalaza ny isan-keritaona ny toby-lehibe Ankaramalaza amin'ity taona 2020 ity. Fankalazana hafakely satria no ny areti-mandoza manerana izao tontolo izao dia tsy hafa fa ny Covid-19 dia tsy afaka manatanteraka izany ao amin'ny toby-lehibe Ankaramalaza isika. Kanefa isaorasika Andriamanitra fa tsy avelan'Andriamanitra ho foana ny fandrenesasika ny tenin'Andriamanitra mandritra izany isan-keritaona izany. Isaorana manokana ireo tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny toby-lehibe Ankaramalaza dia tsy hafa fa ny birao foibe ny toby-lehibe zany. Isaorana manokana ihany koa ireo teknisianina maro izay mikely aina mandray ny feo sy ny sary ahafahasika zanaky ny fifoazana mandre ny fampianarana, mandre ny lahateny, eny mandre ny toriteny izay tokony ho arahina mandritra izany isan-keritaona izany. Eto dia faly miarahaba ansika rehetra zanaky ny fifoazana satria mbola omen'Andriamanitra tombonandro isika ka afaka mankalaza izany amin'ny fomba hafakely. Isaorana manokana ihany koa ny tompon'andraikitra ny komity ao amin'ny toby-lehibe Ankaramalaza na ny birao foibe ny toby-lehibe Ankaramalaza nanome anay anjara toriteny amin'izao isan-keritaona izao. Ka ny tenin'Andriamanitra izay nomenanay hotoriana amin'ity isan-keritaona ity dia tsy hafa fa araka izay voasoratra ao amin'ny Matio 7:12 ka hatramin'ny 4:40. Mialohan'ny amakesika izany tenin'Andriamanitra izany anefa dia hiara isaotra an'Andriamanitra isika, mivavaka isika. Misaotranao izahay ry Jesosy Kristy Andriamanitra io fa lehibe dia lehibe tokoa ny fitiavanao anay. Sapanay ny famindramponao ary asehonao aminay ny amiram-panainao. Amin'ity taona 2020 ity dia mankalaza ny isan-keritaona ny toby-lehibe Ankaramalaza, ny zanaky ny fifoazana manerana izao tontolo izao. Fankalazana hafakely Jesosy, fankalazana miavaka amin'izay fanaonay isa-taona. Kanefa isaoranay ianao tsy hafa fa noho ny fisian'izao valanaretina mamely izao tontolo izao mandripakain'olona maro dia tsy afaka mivory ao amin'ny toby-lehibe Ankaramalaza izahay noho n'izany arety mandringana izany. Eo anatrehan'izany Andriamanitra dia omenao saina izahay, omenao fahendrena izahay, mikaroka ny andrenesan'ny olona ny feo sy ny sary sy ahitan'olona koa ny sary alefa amin'izany isan-keritaona izany. Isaorana anao zany Jesosy ary dia mangataka aminao izahay omba amin'ny teny izay ambara eto. Ianao Jesosy no hitarika amin'ny alalan'ny fanainao masina mba hampahazava izay tianao ambara aminay. Mamelany elokay Jesosy, mamindrafo aminay fa Andriamanitra mpamindra fo sy mpamela eloka ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no azoana mangataka izany. Amen. Araka ny efa nambara teo ry havana, ny tenin'Andriamanitra izay nomena ahy hotoriana amin'izao isan-keritaona Ankaramalaza izao dia ny Matio 7:12 ka hatramin'ny 4:40. Matio 7
ny andininy fa 12 ka hatramin'ny andininy fa 4. Zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho amin'izany na inona tianareo ataony olona aminareo dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany no lalàna sy mpaminany. Midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditrany. Fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Ry Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry zanaky ny fifoazana malala, ho aminareo rehetra ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Izany tenin'Andriamanitra izany indray ry havana, nomeny Jesosy ansika amin'ity andro anio ity. Tenin'Andriamanitra izay nalaina indrindra tao amin'ny toroteny izay nataon'i Jesosy teo an-tendrombohitra, toroteny izay ahitana fampianarana maro, toroteny izay ahitana fitarian-dalana, eny toroteny ahitana fananarana sy fanisiana ny olona mba hizotra makany amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Eto, ny tenin'Andriamanitra izay anjarasika dia sy mampisafidy asika velively, sy mampisafidy asika na dia kely azy, izay mety ho lalana aleasika, fa tena mametraka tondrozotra mazava Andriamanitra, sy misy fisalasalana. Ary raha lazaina amin'ny fomba fiteny hafa aza, tena magnome baiko ansika Andriamanitra, mba hizorasika aleasika amin'ny lalana tena izy. Zany no mahatonga an Jesosy miteny eto, manao hoe midira amin'ny vavahady ety ianareo. Teny baiko zany ry havana, tsy azo sika ialana izany, ary teny mamy ihany koa, teny manambitamby ihany koa, magnambara ny sitrapon'Andriamanitra sy izay sitrak'Andriamanitra hatao izany. Dia tsy hafa fa isika zanaky ny fifoazana rehetra izany. Miresaka Jesosy ny amin'ny mampahalalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana. Tena mazava izany ry havana. Io no ambarany eto, ary izany no mahasara an Jesosy sika. Io no mahasara azy ry havana. Ambarany asika sy ampisalasalana ny zavatra izay mety hahafaty asika, ny zavatra izay mety hahavery asika, mba hahafahasika mitandrina sy manaraka sara ny sitrapony. Raha miresaka Jesosy hoe midira amin'ny vavahady ety ianareo, dia ambarany mazava amintsika koa ny hoe malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, ary maro ny olona mitrany, maro ny olona manaraka izany lalana malalaka izany, kanefa mitondra azy ireo makany amin'ny fahaverezana izany, mitondra azy ireo hivarina any akady izany, mitondra azy ireo ho any amin'ny fahafatesana mandrakizay izany lalana malalaka izany. Tsy safidy ho arak'izay efa nambara teo, fa ambaran Jesosy sotra sy mazava amintsika fa tsy mety ary tsy tokony hanaraka izany lalana malalaka izany, izanaky ny fifoazana. Malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, sotra ny antony ry havana. Malalaka satria ao no ahitana besaka ny sitrapony olona,
ny sitrapony olona izay mandrafy ny sitrapon'Andriamanitra, ny sitrapony olona izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ny sitrapony olona izay mifanipaka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka lazain'ny soratra masina hoe ny fihevitro sy fihevitrareo toy ny alavitry ny asimo sy ny avaratra, ny fihevitro hoy Andriamanitra sy ny fihevitrareo zanak'olombelona. Malalaka noho ny sitraposika ny lalana makany amin'ny fahaverezana ry havana, ka izany no ampitandremana asika amin'ity andro anio ity, mba sy hametraka ny sitraposika hanan-kery amin'ny fiainasika. Fanao tahaka ny Paoly apôstôly ka ilaza manao hoe tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anaty. Izany no tadiavin'Andriamanitra amintsika ry havana, tsy hametraka ny fikasasika rehetra araka ny fihevitritsika, fa hametraka ny fikasasika araka ny fihevitr'Andriamanitra. Tsy hamela ny sitraposika hanan-kery amin'ny fiainasika, fa hamela ny sitrapon'Andriamanitra hanan-kery tanteraka amin'ny fiainasika. Izany no irerehan'ny Paoly apôstôly ry havana, ka ametrahan'ny Paoly apôstôly mazava fa Jesosy Kristy ilay niantso azy, Jesosy Kristy ilay nandray azy. Izany no tiany hanapaka ny fiainana. Amin'izay tsy halalan'ny Paoly apôstôly intsony zavatra hafa sy Jesosy Kristy. Amin'izay ametrahan'ny Paoly tanteraka ny fahefana feno ho an'i Jesosy Andriamanitra hibaiko ny fiainana. Ary izany koa no tadiavina amintsika zanaky ny fifoazana ry havana. Isika izay efa nandray an'i Jesosy, avelao Jesosy hanapaka ny fiainanao, avelao Jesosy hibaiko ny fiainanao, fa tsy hanao sony no mibaiko ny fiainanao sy hanapaka ny fiainanao, fa Jesosy Kristy ilay Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra tsy misy to azy, ka hitondranao makany amin'ny fiainana. Malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, satria ankoatry ny sitraposika ry havana, dia ao koa mibaiko ny devoly, misy sitrapon'ilay rasy izay mibaiko ansika, mamilivily ansika hiala amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary io ny tena zava-doza ry zanaky ny fifoazana, fa manao izay azony atao i devoly hampivily ansika hiala asika amin'izany sitrapon'Andriamanitra. Ka mila mitandrina ny amin'izany sika ry havana, mila mitandrina ny amin'izany sika, fa i devoly dia tena ambarany tenin'Andriamanitra fa mpamitaka, mpandainga, ary tsy misy fikendreny afa-tsy gnanohitra ny sitrapon'Andriamanitra, tsy misy fikendreny afa-tsy gnitondratsika makany amin'izany fahaverezana izany. Io ny zavatra anankiroa izay faharoa izay mampalalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana. Tsy tian'ny devoly ho any amin'ny fiainana mandrakizay sika ry havana, ary izany ny fikendreny hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsy tian'ny devoly hanao ny sitrapon'Andriamanitra isika ry havana, izany ny fikendreny hatramin'ny voalohany. Ka izany indrindra no ananarana sika zanaky ny fifoazana eto amin'izao isan-keritaona izao, mba sy hizotra makany amin'izany lalana malalaka izany, mba sy handeha amin'izany lalana malalaka izany izay mitondra sika makany amin'ny fahaverezana mandrakizay. Eto Jesosy ry havana dia mampianatra sika mazava tsara, miteny amintsika amin'ny fahasorany sy ny fitiavana, ka milaza amintsika hoe ety ny vavahady dia visy no makany. Zany no ambaran Jesosy ansika, eto tokoa ny vavahady makany amin'ny fiainana ry havana. Sarotra izany satria asain'i Jesosy
esorina amintsika avokoa zay zavatra rehetra magnelingelina asika ka sy ahafahatsika mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Izany no agnanaran'i Jesosy, anesoran'i Jesosy ny sitraposika sy anan-kery amintsika, mitondra asika makany amin'ny fahaverezana izany fa sy mitondra asika makany amin'ny fiainana. Eto io satria sy avelan'i Jesosy anan-kery amintsika ny devoly. Eto io satria sy avelan'i Jesosy anan-kery amintsika insony ny sitraposika. Eto io satria ny zavatra rehetra zay fanao eto amin'ity zao tontolo izao ity, sy avelan'Andriamanitra ho ataony zanany sony izany, sy avelan'Andriamanitra hiainany zanany sony izany. Ka noho izany dia ety tokoa ny lalana makany amin'ny fiainana. Sy avelan'Andriamanitra hitakosona amin'izao tontolo izao zay feno faharasena insony ny zanaky ny fifoazana ry havana. Izany no mahety ny lalana makany amin'ny fiainana. Ka anjarasika tsirairay ny manaraka izany tenin'i Jesosy izany. Anjarasika tsirairay ny makatoa sy manatanteraka izany tenin'i Jesosy izany. Ka ilazany Jesosy amintsika hoe ety ny lalana makany amin'ny fiainana ka visy ny makany. Andriamanitra fitiavana tokoa ny Andriamanitsika ry havana. Matoa izy mbola milaza antsika ireo zavatra anankiroa ireo sy safidy araky nambara teo. Fambarany mazava tsara ny faharasiany ny lalana makany amin'ny fahaverezana. Fambaran'Andriamanitra mazava tsara koa fa tsara dia tsara sy misy to azy ny lalana makany amin'ny fiainana. Na dia maharary amintsika aza ry havana ny zavatra maro samihafa zay tokony mbola ho ataosika, kanefa sy avelan'i Jesosy ianao zany sika, fa avelany ianao ny sitrapony. Na dia marary zany dia esorina amintsika, sy avelan'i Jesosy hiainany zanaky ny fifoazana isony zany mba ahafahany mahita ny fiainana mandrakizay. Sy adino ry havana ny fanevany zao isan-keritaona izao, izay tsara dia tsara tokoa, dia sy hafa fa izay voalaza ny Apokalipsy 3:1-5. Ao no ahitasika ny fanevany isan-keritaona izay milaza manao hoe izay maharesy sy hamono ny anarany eo amin'ny bokin'ny fiainana tokoa ao. Io ny tenin'Andriamanitra mahafinaritra. Ka ny olona izay manaraka ny lalana ety, izany lazain'ny Apokalipsy eto hoe olona maharesy. Maharesy ny sitrapony nofo, maharesy ny asan'ny devoly, maharesy ny fanipandrika maro samihafa izay alefan'ilay rasy. Ny olona maharesy izany rehetra izany dia hoy ny Apokalipsy hoe tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa aho. Ilazaina amin'ny fomba hafa hoe ampiditra azy aho ao amin'ny fiainana mandrakizay. Io no tenin'i Jesosy ry havana ka ambara amintsika eto anio amin'izao isan-keritaona izao. Eto ampamaranana ary dia izao: tiasika Andriamanitra ry havana. Zany no antony mbola andrenesasika ny teniny rehetra amin'izao isan-keritaona izao. Tiasika Andriamanitra ry havana, izany mbola agnambarany amintsika ny agnisagna sika zay fomba rasy rehetra izay sy mety rehetra eto anivon'izao tontolo izao ity, mba sy hiaigna amin'izany sika, sy anaraka an'izany sika. Tiasika Andriamanitra ry havana satria zanany sika nofidiny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy zay maty teo ambony hazo fizaliana, io no ampiditra anao amin'ny fiainana mandrakizay. Io no mampandresy anao ka hatonga anao handova ny fiainana mandrakizay. Eo anatrehan'izany ry havana dia avelao ny sitraposika fa sy mahasoa ansika izany. Avelao ny asan'ny devoly sy ny fanipandrika zay alefany rehetra, fa misakana anao sy hiditra amin'ny fiainana izany. Fa ny fagnirian'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra dia anao zanany handova ny fiainana mandrakizany.
mandrakizay. Izany no fikendren'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Ho an'hoy izany fitiavan'Andriamanitra sy hitalana izany no hitezany ianao, no hiarovany ianao. Ka raha miaro anao Andriamanitra, raha mitaizanao Andriamanitra, dia ekeo zany fitaizany zany, ka mitondranao amin'ny lalana sarotra tokoa izy, mba hahafahanao andova ny fiainana mandrakizay. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina, zay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Raiso ny fitahiana ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Era mivavaka isika rehetra. Misaotra anao zahay Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina nomenao ity fotoana ity fampizaranay ny tenin'Andriamanitra fa na dia andro mahory. Ho anay izao, namoy ray aman-dreny zahay dia omenao fotoana hahafahanay. Mifampizara ny tenin'Andriamanitra zay hery hampahery anay. Misaotra koa ny komitiny Toby izay nahita hevitra amin'ny fomba hampitana ny filazantsaranao, amin'ny fomba hampitain-davitra. Dia amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen.
Miarahaba antsika rehetra ampihaino nahatratra izao fotoana isan-keritaona izay hafakely fa amin'ny fomba ampitaindavitra. Ary midika izany fa ny ten'Andriamanitra dia tsy ao anatin'ny fioboana fa mahasahana ny fiainantsika. Ny anjarako dia ny toriteny 7:20 izay nakinina amin'ny Apokalipsy 4:12. Andininy voalohany hatramin'ny 12 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro ny zanak'ondry nitsangana teo amin'ny tendrombohitra Ziona. Ary nisy 4,400 sy 100 hetsy nomba azy samy manana ny anarany sy ny anaran'ny rainy voasoratra eo amin'ny handriny. Ary nahare feo avy any an-danitra aho tahaka ny firondrony be sy tahaka ny fikotrokotro ny orana mafy. Ary ny feo izay kotrokorana mafy reko dia tahaka ny any mpitendry lokanga izay mitendry ny lokangany. Ary mihira toa tononkira vaovao eo alohan'ny seza fiandrianana sy ao anatrehany zava-manana ny 4 sy ny loholona izy. Ary tsy nisy nahay nianatra izany fihirana izany afa-tsy ny 4,000 ambitry 400 sy 100 hetsy izay navotana ny ala amin'ny tany. Ireo no tsy voaloto tamin'ny vehivavy fa Virjina izy. Ireo no nanaraka ny zanak'ondry nataiza ny nalehany. Ireo no navotana tamin'ny olona voaloham-bokatra ho an'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Ary tsy nisy lainga hita teo ambavany ary sady tsy nanantsiny izy. Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nidina afovoan'ny lanitra nanana ny filazantsara mandrakizay ho toriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena rehetra sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Nanao tamin'ny feo mahery hoe, matahoran'Andriamanitra ka omeo voninahitra izy. Fa tonga ny andro fitsarana ary miankofa eo natrehany izay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina ny loharano. Ary nisy ray koa dia ny anjely faharoa nanaraka nanao hoe, rava Babilona lehibe izay nampisotro ny fireneny rehetra ny divainy fahatezerana noho ny fijangajangany. Ary nisy ray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny, ka nanao tamin'ny feo mahery hoe, raha misy miankohoka eo alohan'ny bibidia sy ny sariny, ka mandray marika amin'ny handrina amin'ny tanany, dia izy no hisotro ny divainy fahatezeran'Andriamanitra. Izay ahidina amin'ny kapoaka ny fahatezerany tsy miharoharo zavatra, sady ampijaliana amin'ny afo sy ny solofara eo anatrehany anjely masina sy eo anatrehany zanak'ondry izy. Ary nisetriko ny fijaliany dia miakatra mandrakizay, ary tsy manampitsahara na andro na alina dia izay niankohoka teo amin'ny lohan'ny bibidia sy ny sariny, na izay nandray ny mariky ny anarany. Indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy Kristy. Ray masinao manamasinanay ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry mpihaino malala sy ny zanaky ny fifoazana, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Efa nampianarin' izay nanao fitarihan-teny ny boky ny Apokalipsy dia ao anatiny boky apokaliptika izay milaza zava-miafina, sarotra takarina ny amin'ny zavatra niseho tamin'ny fotoana lasa sy amin'izao ankehitriny izao ary amin'ny hoavy. Ary raha mijery ny boky ny Apokalipsy manontolo isika dia mahita fa misy zavatra efa iainantsika ankehitriny sy mbola andrasana hitranga amin'ny hoavy ny zavatra ambarany Jaona Apôstoly. Jaona Apôstoly no nanoratra ity boky ny Apokalipsy ity. Raha ny asa sorany any amin'ny filazantsara sy ny epistily dia milaza momba ny fitiavan'Andriamanitra izy sy ny fitiavany olona. Fa raha eto amin'ny Apokalipsy kosa, ny fahitana izay hitany Jaona Apôstoly tany amin'ny nosy Patmo izay nanaovana sesitany azy, dia mahita fa ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra no manjaka mandrakizay ary mandresy ny hery ny devoly sy ny bibidia izay manana ny heriny kanefa ambony lavitra noho izany ny herin'Andriamanitra. Ny fahitana hitany Jaona eto dia nahita izy fa ny zanak'ondry mitsangana eo amin'ny tendrombohitry ny Ziona. Raha mijery ny testamenta taloha isika, io Ziona io no fisehoan'Andriamanitra amin'ny fanambaran-tenany na maha-Andriamanitra mpamonjy azy, Andriamanitra manatrika ny fiainan'ny olony azy, ary Andriamanitra miahy sy mijery ny fiainan'izay manaradia azy. Eto ny zanak'olona dia mitsangana eo amin'ny tendrombohitra Ziona, ary misy mpanaradia azy eo amin'ny 100 hetsy sy 400 sy 400. Izany isa izany dia toa kely no ahitantsika azy, kanefa manamarika ny fisian'ny olona manaradia ny
zanak'ondry ary ny hasarotry ny fanarahana ny zanak'ondry satria ny manaradia ny zanak'ondry dia tsy vita moramora ary nilazainy eto reto olo mboafidy reto olona nalaina amin'ny tany reto dia nanaraka ny zanak'ondry nataizany no alehany ny zanak'olona nefa hoy ny filazantsarany zaona dia izao ny amboa olona manandavaka ny voromanidina manana hialofana fa ny zanak'olona kosa tsy manana zay hialofany lohany ny olona manaradian Jesosy dia tsy maintsy mandany tenany ka mitondra ny hazo fijaliany ireo nanaraka ny Jesosy ireo dia nanaraka azy tamin'ny fahoriana tamin'ny fihafiana kanefa manoatra noho ny mpandresy izy satria Kristy kapiteny no mitarika ny fiainany am'izao fotoana izao ry havana dia be no mialokaloka sy miafina manaraka ny zanak'ondry milaza fa kristiana mpiandry pastora mpandray ny fanasan'ny tompo zanaky ny fifoazana eny taranaka kristiana kanefa inona no ataony hafa ny fiainany dia miafina ao anatin'ny akanjo fotsy dia tahaka ny amboa dia mitoha mifono hody zanak'ondry araha ny fanoharana any atsimo dia lazainy hoe tsy piritsy eo mbafoly tsy namagny fahamaro zany hoe miaradia amin'ny fody ny tsy piritsy vorogna anankiray dia tsy fantatra izy hoe tena fody raha jerena ihany fa izy tena karazany hafa be dia be ny kristiana tsy piritsy am'izao fotoana izao sady tia hoderaina fa kristiana nefa tsy miala amin'ny fanompoan-tsampy ireny dia lazainy epistily ho an'ny Timoty 2:7-5 hoe toa manana toa mpanaheraka an'Andriamanitra fa nandà ny heriny dia sady mamitaka ny tenany izy no mamitaka ny hafa ny feo ny Jakoba fa ny volovolo ny Esau tsy fantatra intsony izy na ilay tena izy na sandoka na piraty na ilay originaly fa hita ao amin'ny fiainany izy toa kristiana sadasada manantsoratra ireto olona nanaradian'i Jesosy reto anefa dia izao tsy nisy fitaka sy lainga teo ambavany firifiry ry havana ny kristiana am'izao no tsy menatra mandainga fa manao ny tenany hoe hanao diplomasia kely lainga masina na ny lainga mbola amboarina misy masina aoka ny teninareo ho eny tsia ho ny voalazan'ny soratra masina zay mihoatra an'izay avy amin'ilay ratsy tsy mahagaga raha zao no zava-miseho ao amin'ny firenentsika tonga ny valana retina miseho eran'izao tontolo izao satria inona tsy misy kristiana mijoro amin'ny fahamarinana fa sadasada ny ankamaroany maro ireto olona 4,400 sy ray hetsy reto anefa dia navotana hiala amin'ny tany lazainy fa tsy voaloto izy ary hoariny hoe virjina milaza fahadiovana izany no dioviny zanak'ondry tamin'ny rany masina sy sarobidy izy ka ny dia mpanonta aza izy dia no hamasinina sy no hamarinina satria nanasa ny akanjony tamin'ny rany zanak'ondry tsy manantsiny tsy miteny lainga taranaka mpanao ratsy isika zanaka mpanao meloka fa nahoana no lazaina fa tsy nanantsiny izy ny antoraka teo amin'ny hazo fijalian'i Jesosy izy ka ny fahotany rehetra dia nomeny amin'i Jesosy ka ny fahamarinan'i Jesosy rehetra dia nomeny azy dia voasarona izy ary io no mahatonga ny Davida milaza hoe sambatra ny voavelany helony sy voasarona ny fahotany ireo no afaka manaraka ny zanak'ondry ny zavatra lazainy teksta ry havana dia nisy kotrokorana kanefa nisy feony lokanga izay mihira firam-baovao ny hira ny dera fankalazana ny zanak'ondry no nataony ary io hira io tsy misy olona mahay azy ny mahagaga ao am-piangonana am'izao fotoana izao ry havana na dia ianarana ny hira zara ny vavany kristiana raha mba mivoa hianatra ny hira fa raha vao misy hirana am'izao tontolo izao mandalo ao amin'ny televiziona na indray mandeha fotsiny hatramin'ny refrain hainy mandinia ry havana fa ny hira izay hirainao amin'ny zanak'ondry dia hira fiderana
ho an'izay navotana hiala amin'ny tany ary hira fankalazana an'ilay zanak'ondry eo amin'ny seza fiandrianany. Misy sehon'anjely samihafa nefa eto amin'ny teksta riavana. Ny anjely voalohany dia milaza ny fitoriana ny filazantsara sy mampiankohoka ny olona rehetra amin'ilay Andriamanitra. Iza no iankohofanao? Miankohoka amin'ilay biby dia ve ianao na ilay devoly na ny fahefany maizina eto amin'izao tontolo izao dia sady mandohady any amin'ny alitara ianao mandray ny tena mandrany Kristy nefa mandohalika koa any amin'ny sampy moderna na faharazana ka milaza hoe soa ny manandroa soa sady mahavoanao tokoa io fa mahavery anao ary maharava ny fiainanao ho tahaka ny faharavan'ny Babilona. Ry zanaky ny fifoazana miala amin'ny fanompoan-tsampy na amin'ny endry ny inona mazava ny tenin'ny soratra masina ny didiny voalohany aza manan'Andriamany kafa fa zao ihany nahoana no atakalinao zavatra hafa Kristy. Ary raha Paolo no milaza azy dia hoy izy inona no iarahan'ny Kristy sy Beliala mivoaha misaraha aminy. Ny tianao lazany amin'izany tsy zanaky ny maizina intsony ianao fa efa ao amin'ny Kristy. Fa raha ianao zay efa no havozona indray mandeha no mandohalika any amin'ny fanompoan-tsampy na ho inona dikany ary lazaina hoe mba miditra fikambanana miafina na fikambanana inona na satanika na inona dia izao fahatezeran'Andriamanitra ny eo amin'ny fiainanao misotro ny divany fahatezerana ianao ary ny antony mahatonga anao manao an'izany dia ny fitiavanao arena vola sy voninahitra fahafinaretana amin'izao fiainana izao fa ny tenin'Andriamanitra kosa dia mampisaina anao hoe fa inona ny soa azony olona raha mahazo izao fiainana izao nefa very ny ainy. Ny anjely milaza hoe ny filazantsara ho torina amin'ny fokom-pirenena sy ny hafa fiteny ary hita izany ankehitriny fa voatory ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalany haino manjery sy ny sera maro lafy mba hilazana hoe Andriamanitra no tahory ary hahatonga ny olombelona rehetra hiankohoka ary hanaiky an'ilay zanak'ondry ny lela rehetra hanaiky an'ilay zanak'ondry ho tompo sy mpamonjy azy ary lohalika rehetra handohalika hanome voninahitra azy. Ny anjely manaraka rihavana dia milaza ny faharavan'ny Babilona. Babilona zay semboly ilazana ny firenena mampiala ny olona amin'Andriamanitra ka na fahefana inona na fahefany fanjakana mampiala ny olona amin'Andriamanitra dia ho rava izany satria miady amin'Andriamanitra. Ary raha jerentsika ny apokalipsy dia miverimberina matetika ny manao hoe aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Ary lazainy hoe izay maharesy dia avelako izany hoe miady ny fahefany maizina sy ny fahefany mazava kanefa ny handresy amin'ny farany dia ny fahefany mazava. Iza no fidinao amin'ny fiainanao? Iankohoka amin'ilay bibidia na i Satana sy izao tontolo izao. Ianao angedy efa no vidiny Jesosy tao amin'ny rany. Ny zanak'Andriamanitra rihavana dia nalainy devoly fanahy ihany koa nasainy mandohalika eo aminy nefa nandresy Jesosy handohalika amin'iza ianao? Handohalika amin'ny devoly ve ianao? Ny lazainy teksta dia izao manana ny anarany eo amin'ny handriny araka ny rainy avy. Iza no rainao? I Belzebub ve no rainao? Fa Andriamanitra kosa dia rainy olombelona rehetra ary teo amin'ny batisy ianao dia nolazany hoe harovan'Andriamanitra ny ianao hatramin'izao ka ho mandrakizay hataoko aminao ny mariky ny hazo fijaliana masina ho famantarana fa hino an Jesosy Kristy zay voahomba mihazo fijaliana ianao. Nahoana no mandohalika ny amin'ny sampy maty ny izao tontolo izao? Jesosy no tompo sy mpanjaka ary lazainy fa raha ianao no sady mandohalika any amin'ny fiangonana no mbola mitsongoloka any amin'ny fanompoan-tsampy dia ho rava tahaka ny Babilona ny fiainanao ary hisotro ny divany fahatezerana. Ary lazainy anjely fa tsy andefitra amin'ny olona izay manao tsinotsinona an'Andriamanitra izy fa hatsipiny any amin'ny fare mirehitrafo izay mandohalika amin'ny fahefany maizina eto amin'izao tontolo izao manakalo an'Andriamanitra ny zavatra mety simba
ry havana ny solo farany 250 degré ny hafanany tsy vitan'izay fa mbola misy setroka izay mahasempotra io ve no tianao io ve no hiainanao milaza aminao ny tenin'Andriamanitra miverena ry zanaky ny fifoazana raha manana ho anaranao velona ianao kanefa maty ihany ary tsy azonao fitahin'Andriamanitra ka ho lazainao fa hoe miara-dia amin'ny zanak'ondry ianao kanjo ianao tsy tena izy fa misandoka dia ho lazainy ange ianao hoe tsy fantatro ianao na vitaiza na mitaiza na dia milaza ianao hoe tsy efa naminany tamin'ny anaranao ve zahay tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao dia ho izy tsy fantatro ianao na vitaiza na avitaiza ny olona manakalo an Jesosy zavatra hafa izany izay mialokaloka aminy ry kristiana malala firy moano kristiana eto Madagasikara ahoana ny fomba fiteniny miala eo amin'ny vava ve ny lainga sy ny fitaka sa afangarongaro ao ihany rehefa lahady dia masina indrindra fa rehefa latsinainy dia zavatra hafa mampiasa mizana mandainga kolikoli mametraha kely any amin'ny birao sy ny toerana samy hafa ahitsy ny tenin'Andriamanitra ianao fa izany rehetra izany dia marika ny fiankofanao amin'ny bibidia izay misarika anao hiala amin'ny fahefan'Andriamanitra josoary havana dia nilaza hoe fidionareo anio zay tompoinareo na ny Andriamanitra ny razanareo tany andafiny iony fa raha izaho sy ny ankonako hanompo an Jehova izahay ry zanaky ny fifoazana miverena manenena miala amin'ny fanompoan-tsampy aoka izay manonona ny anaran'ny tompo hiala amin'ny ratsy fanaony ary hoy ny tenin'Andriamanitra izay maharesy no avelako hitafy lamba fotsy izy ireo mitafy lamba fotsy ny Apokalipsy 7:13 no manazava azy ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe niady nenjehina novonoina natao an-tranomaizina noho ny finoana an Jesosy Kristy kanefa tsy miala izy fa fantany izay inoany hamaranako azy ry havana ny fiara raha manao marche arrière dia mandeha rivotra ka mandeha mafy fa raha izy manao marche avant dia mandeha mitoro ny motera manaraha ny toro ny motera ny fanahy masina dia hanaradia ny zanak'ondry fa raha ianao no mihemitra dia miridiриди makany amin'ny fiainan-tsy hita any amin'ny afo mirehitry ny solofara engany ny zanaky ny fifoazana hiala amin'ny ratsy fanaony hiala amin'ny fahotana izay nahazatra azy ka hijoro ho fanasina dia ho tanteraka amin'ny lazay ny faneva hoe izay maharesy dia avelako hitafy lamba fotsy ary hanoratra ny anarany eo amin'ny boky fiainanao ka tsy hamono izany indro ny faharetan'ny olona masina amin'ny tenin'Andriamanitra sy finoana an Jesosy Kristy tano Jesosy fa tsy miova malisian'io fa izy nolay efa maty nefa velona voninahitra ny ao an'Andriamanitra zay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amen raisy ny fitahiana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny amen. Ah